Hey. BAPS. Karakwere. Tovovavy ray raha izy vatony na koa mbola eritreriny makaty de makary, tsy fantatro mihitsy izy ao an'eritreriny. Matetiky izy iny mibaty raha zao efa tsenaina amy 4-4, de hoy aho hoe manana kely le tsy sady tena navitany sacre, fa nakakana kosa ho ale chauffeur manao posiposina milliardaire. Tsy hoe mitsara olona, fa raha ny fahitako anazy de nandeha ny sera, tsy ray tsy roa, fa miovaova foana le fiara isan'andro. En plus njay raha kely jefijefika zara raha miakanjo. Eritreritra sena nandalo iny, fa tsy hoe maninona, samy manana ny tiany, samby amy filina. Tantara zay hitako a, fa zay tianao ihany atao, zay tianao ihany atao. Raha misy manakiana amizany ade zakaiko, nampianarinaka zay ananako zaraiko. Tantara zay hitako a, fa zay tianao ihany atao, zay tianao ihany atao. Ye ndray andro arikalakely, tsy haiko hoe naninona fa nitomany te anamitamby azany, efa amy makely azy, tsy haiko raha ty vatomamy. Niezaka ny resaka fa koatrany fony de nisy zavatra afako nitresaka. Samy ary maminavina ny atsainy ihany, fa ny vava tsy atao petsaka. Afatra kelo anareo zazavavy zay tena mbola miala sakana, raha hita fa efa amono ny rano, tsy tapakeo zany ny lakana. Raha volany mahafatifaty de ny saripaty vekino atao sorona, ny atsembohana ninanana, fa nareo ninana ny fampitolona. Eritreritra sena nandalo iny, fa tsy hoe maninona, samy manana ny tiany, samby amy filina. Tantara zay hitako a, fa zay tianao ihany atao, zay tianao ihany atao. Raha misy manakiana amizany ade zakaiko, nampianarinaka zay ananako zaraiko. Tantara zay hitako a, fa zay tianao ihany atao, zay tianao ihany atao. Ay, sakaizany ratsy ny tany marina, fa ny vola matamana, fa rehefa ny vitavitaindry le rony ihany ka io hoe sarika azo fafana. Mbola nanjanaky ianao, mbola nanazafy kely irario ny lavelona vavan'ny mpiarabelona, ny tsy azo fefena hoe bebe anareo ke mahasosotra mihitsy. Nandalovana ny tsara ny ratsy, fa ho tsaraina amin'ny zava-bita. Efa nampianarina hoe mijery avy havanana tsara zay mbo mebita, tsy voatery hoe ny mpamily foana ho an'ny diso. Raha sendrany accident, tsy efa impiry za zay no nanafatra, vita ny adidiko zany, fa bon. Calme fa tiany ho juste hira matsiro kokoa ny fiainana rehefa sina sira. Tsy hoe midelira hoa, fa midelira mihitsy.